Sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izy atsika sandy vaky. Sy atsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Pas ici que toi. Quand tu as choisi mon adjamantra, n'y a rien comme si. Si si que toi, tu as choisi mon adjamantra. Yara kami sika, nui tuwa awam. Tena kavine ray awam. Si misef tev, niul numapzara njanjai. Fa anjeman, isheshua, lai piantun sara ranul chanyai. Ulray, are om fienguna na om netlis. De chambre de sikia, ma sapanza. Olo areka tsika, atambatry ny fanahy masina kamirey. Olo areky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence, Monseigneur Benjamin Marc Ramarson, eto amin'ny radiofania. Mbola faly manolotro teny fiarabagna indraiky ho antsika jiaby izay magnaraka an'izao onjam-peo ny radio fagniry ity antsika jiaby izao zahay. Nosokafan'ny ray aman-dreny archeveke tamin'ny alalan'ny soronamasin'ny sabotsy fahavalo ny volana aprily 7:18 teo igny ny fankalazagna ny fetin'ny sampankazo tany amin'ny eglizy iraka Masinda Josefa Ambilobe. Kenitur ten tamin'izay ny marendregny ny asabotsy fahavalon'ny volana aprily 7:18 zegny no atolotro tsika amin'izao fotoana izao famelohan'izegny dia ndegnaraka ireo vakiteny izay narosony fiangonana ho antsika alohantsika izay vao mitandregny izay ny toriteny zegny ke atolotra anao ampitiavana sy ampagnajana izegny ke meno finaritra fankalazana ny tenin'Andriamanitra boky ny Zakela mpaminany. Indro lazaiko ny tompon'Andriamanitra. Indro alaiko any amin'ny firenenana lehany ny zanak'i Israely. Angoniko avy any rehetra any izy, dia hoentiko miverina eo amin'ny tany. Ataoko firenena iray any eo amin'ny tany, eo ambony tendrombohitr'i Israely izy. Mpanjaka iray any no anjakany amin'izy rehetra. Tsy ho firenena roa intsony izy na tafasarika ho fanjakana roa. Tsy andoto-tena intsony izy na amin'ny sampy na amin'ny favetivetana na amin'ny adisoany rehetra. Ho vonjeko ho afaka amin'ny fiodinany rehetra na amin'ny tany izy ary ho dioviko izy. Izy ireo no vahoakako ary izany ho Andriamanitra izy rehetra. Hitavita mpanompo no mpanjakany ary izy rehetra iray mpiandry. Anaraka ny fitsipo, italina ny didiko, ary anaraka izany. Monina eo amin'ny tany nomeko an'i Jakoba mpanompo sy nomeny razany izy ireo. Dia onina eo izy mba amin'ny zana sy ny zanaky sy ny zanany mandrakizay. Ary Davida mpanompo no filohany mandrakizay. Sady anao fanekeny fiavanina amin'izy ireo aho ary fanekena amin'ny mandrakizay izany. Ary izaho anorina azy, ampitombo azy ary anangana ny fitoerana masina eo amin'ny mandrakizay. Ny fonenako no eambonina izy ireo. Izaho Andriamany ary izy no vahoakao. Dia ho fantatry ny firenena fa tompo aho manamasina ny Israely.
rehefa eo aminy mandrakizay ny fitoerako masy izany ary ny teniny tompo. Naton Jesua no nino azy fa ny sasany tamin'izy ireo kosa dia lasa nankany amin'ny farisiana ka nilaza taminy izay nataon'i Jesoa dia namory ny mpanolotsaina
ny lehiben'ny mpisorona sy ny farisiana ka nagnano hoe ino na ity ataontsika fa magnano fagagagna maro igny lehilahy igny raha ambelatsika anao ihany izy dia ino azy ny olona rehetra ka ho avy ny romana dia aka ny tanànatsika sy ny firenentsika dia hoy ny anakireta amin'izy ireo atao hoe kaifa zay lehibe nitsorona tamin'izany fotoagna izany tsy mahalala na inona na inona ianareo na tsy mihevitra akory fa tsara ho anareo raha maty ho an'ny vahoaka ny lehilahy anankiray mba tsy ho rava ny firenena manontolo tsy avy aminy anefa no itenenany an'izany fa noho izy lehibe ny mpisorona tamin'izay taona izay dia naminany izy fa ho faty ho an'ny firenena i Jesoa ary tsy ho an'ny firenena ihany fa mba hamory ny zanak'Andriamanitra izay efa ny ely koa ho antoto ray hatramin'izany andro zany dia nikendry izay afaty azy izy ireo ka tsy nandeha ampahaibe maso tany amin'ny jody intsony Jesoa fa niala teo nankany amin'ny tany akaiky ny efa ho agny an-tanàna atao hoe Efema dia nitoetra tany izy mba amin'ny mpiana efa akaiky ny mpakanjody tamin'izay ka maro ny olona avy tamin'izany tany izany no niakatra tany Jerosalema alohan'ny paka mba andio teny dia nitady an'i Jesoa izy ireo ka ny mpampilaza tao anatin'ny tempoly hoe ahoana no hevitrareo dia tsy ho avy amonjy ny fety ve izy izany ary iteny ny tompo erany ho anao etoko isika amin'izao sabosy maraina sabosy voalohan'ny volana miaraka amin'ny masin'ny Maria hiditra ao Jerosalema hiomby an'i Jesoa nefa fantatrantsika izay fiombiana izay fa mampiditra an'i Jesoa amin'ny herinandro lehibe ary miaraka aminytsika herinandro lehibe amin'ny famonjenantsika ary dia izay no antony nipidianany masinday Jean Paul II izay loharano sy angady nananana ny fionamben'ny tanora isafidiny aladiny sapakazo ho andron'ny tanora oreto sika tanora ato amin'ny eglizira ka masinay Joseph miombina amin'ny masin'ny Maria ary sika fantatratsika fa sy mora izay lalan'ny azo fijaliana izay tamin'ny alahady lasa isika nandeha tamin'ny la montagne manambara ny fiakarantsika koa hitady an'ilay asambarana sy tany malemy anorena mpangady fa tany lonaka hitsirin'ny fahasoavan'Andriamanitra ny tany horenany azo fijaliana dia siza fa ny fosika milaza miara-mahita nefa sika fa akombre io fosika io ka matetika tsy mahita ny toeran'i Jesoa
maro ny zavatra miakombre azy. Ao ny fieloana, ao ireo avinavy, ao ny vandivandy. Ka mialohan'ny ankalazantsika ny eukaristia, ny any ity mpandrindra ho asika tanora miomana amin'izay fankalazana ny andron'ny tanora izay, dia eky ny fahotantsikisika angina kely andinika ireny fahotana ka mahatonga asika manilitilika an'i Jesoa ka raha nataon'olo ao amin'ny evanjely. Na dia efa maro aza ny famantarana nataon'i Jesoa, na dia maro aza ny fanambarana fa izy tokoa no andriamanina, ary amin'ny alalany sy miaraka aminy ireo aminy no azahoana sambarana, dia rakotra ny mason'izy ireo, rakotra n'izay fahotana izay. Sabosy mialohan'ny sapakazo no erasika mieno an'ireo tenin'andriamanitra ireo. Ny olona dia maro araka ny voalaza teo, entsika tsara tamin'ny evanjely fa maro ny olona nonino an'i Jesoa ary nikasakaza hatramin'ny teny farany teo aza hoe dia tsy hiakatra aty Jerosalema re izy, tsy hamonjy ny fety aty Jerosalema. Maro ihany koa nefa no nanenjika an'i Jesoa, enjika teo izay, ary enjika aza ny tenin'ny Kaifa, aleo misy lehilahy anankiray maty ho an'ny firenena toy izay horava ny firenena. Ny fampianarana voalohany ary dia ity: eo anatrehan'i Jesoa dia mitaky safidy. I Jesoa ve sa izao tontolo izao? Fa endren'i Jesoa ve sa ny fampianaran'izao tontolo izao? Mieky an'i Jesoa ho Andriamanitra ve sa mieky ny herin'ny rasy izay hitady amony? Zay tokoa ry kristianina havana fa indrindra isika tanora, izao tontolo izao dia tokana ny zavatra kendrehany, na dia manolotra mena miravoravo izay mahatarika, to manambara fandresena, to manambara harena, fa nitadiavin'izao tontolo izao dia ny fahafatesana. Famonoana no manjaka amin'izao tontolo izao, ary ny hery ampiasaina dia ny fitapitaka sy ny vano, ny fialoana, ny avinavy, ny fitiavatena, ary dia milaza miara-mahita isika ny vokatry ny zany, satria mihamatanjaka ny herin'ny rasy dia mamono eseroa faty olo atrany amin'ny mbola zaza sy manasiny anakibo ary dia vonoany, ary ny faratampony ary ho hitasika izany amin'ny zoma masina dia saha mamono Andriamanitra. Ary enisika ny tenin'ny Kaifa, ary dia izay ny asan'izao tontolo izao, ary mitarika asika olombelona hikorosopahana amin'izany famonoana izany. Aiza isika ary? Marina mety anontanitenitsika, to mandresy anefa izany hevitra izao tontolo izao izany, satria
doresc tokoa izy soa. Aiza ny herin'Andriamanitra satria fizaliana no hita matetika ary raha mibanjina an'i Jesosy azy sika homalinomaly sika dia nanao ny lalan'ny azy fizaliana dia toa resy Jesosy Andriamanitra resy ve no Andriamanitra sika ary na Jesosy azy dia nahasapa n'izay ary niantso mafy tamin'ny ray satria to nilozany ray nahoana aho re de nilozanao resy tokoa ve Jesosy miditra amin'ny herinandro lehibe sika ary ankalazan'izao andro ny tanora izao ary araky nylazaisika napetraky ny papa Jean Paul II ho fampianarana fototra ho an'ny tanora ny lilalan'ny azo fijaliana ary io no mitondra famonjena, io no mitondra asambarana. Inona ary ny dikan'izay? Ny dikany teny hoe ao anatin'izay fahalemena izay no mipoitra ny herin'Andriamanitra. Ary inona io herin'Andriamanitra io? Ny herin'Andriamanitra dia ny fitiavana. Ny fitiavan'Andriamanitra ary zay no ampianarin'ny lalan'ny azo fijaliana ary zay no lalana maha olona ary zay ny lalana andresena ny rasy. Inona moa izay fitiavan'Andriamanitra izay? Ary io no ianarasika ary io hitondra amin'ny asambarana ary io sy manapotika fa mamelona, mamelona ny fitiavana satria ny mahanao anao no atolony ary izay no nataon'i Jesosy natolony ny maizy azy. Manana ny toetra mahaandriamanitra azy izy, nataony sinisinina izay toetran'izay mba hahatonga sika ho zanak'Andriamanitra ary izay ny fitiavana. Izao tontolo izao manapotika ary manangona fa i Jesosy kosa manolotra ary manome ny ainy ho asika ary izay no ankalazaisika amin'ny sapakazo ary izay no ankalazaisika amin'ny paka, izay no ankalazaisika amin'ny alakamisy masina, izay no ankalazaisika amin'ny zoma masina. Fandreseny ny fitiavana ka isika izao, isika tanora indrindra indrindra no irain'i Jesosy. Izay ny fahendren'Andriamanitra, fahendren'ny fitiavana, ny fahendren'izao tontolo izao, fahendren'ny fahafatesana mamono. Fa raha ny fitiavana no manjaka, manjaka ny marina, manjaka ny rariny sy ny hitsiny ary hitondra sambarana. Izay moa no alalintsika amin'izao, sambatra ny malemim-panahy fahandovan'ny lanitra izy satria ampianarin'i Jesosy an'izay fitiavana marina izay. Tsy fitiavan'izao tontolo izao mifototra amin'ny fitiavan-tena fa fitiavana manome izay tena sarobidy dia ny maizy azy ary mandray izay tena sarobidy avy amin'ny hafa resin'i Jesosy ary izay mafy ny fitiavana izay raisin'i Jesosy izy izay sy nanota, izy sy nanota sy manatsi raisin'i Jesosy ny fahotasika rehetrarehetra, ny fizalisika rehetrarehetra, ny rofosika rehetrarehetra ka ovany asambarana sy fiadanana raha miaraka aminy. Mankanesa ty amiko anareo izay manana enta mavesatra fa hanamevana anareo aho, menara amiko fa malemy fanahy sy manetry tena aho ary izay no azahoasika ny asambarana. Izay Jesosy ka anjarasika azy
araka ny evanjely vondrenesika teo. Hitazana fosiny ve isika? Ho faly miaino fosiny ve isika? Sa kosa hiaraka aminy hiditra ao Jerosalema? Raha ampisy, zay ny dikany sapakazo, ary zay ny dikany miala etsika dia miditra ato an-dyeglizy. Eglizy ity ny Jerosalema, inona moa ny dikany hoe Jerosalema? Jerosalema lay tanàna masina, lay tanàna ny fiadana. Ka raha miaraka miditra amin'i Jesoa ao Jerosalema tsika, marina izaly Jesoa, manolotra ny fitiavany izay izy, fa miara-misangana aminy kosika. Ary zay ny tiany papa ho sapatsika raha nanorina ny andro ny tanora amin'ny sapakazo izy. Hiaraka hiditra amin'i Jesoa isika manomboky ny any, ka hiditra ao Jerosalema tanàna masina, ho masina ny fiainatsika. Hiditra ao Jerosalema isika tanàna ny fiadanana, hiadana isika miaraka amin'i Jesoa, fa nangatan'i Jesoa ho matotra ny safidintsika, ka izay indrindra nanovantsika ny vavaka mba ampian'ny fahasoavan'Andriamanitra isika hiaraka anao ny vavaka amin'ny zao GMJ ataonisika eto amin'ny diosesy zao. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho izy roa antsika isandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous. Sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho izy roa antsika isandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatrany isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raiky, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy, dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky antsika atambatry ny fanahy masina kamireny, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio compagnie.